alady farany amin'ity taona ty ny alady eny eo raha pitsy dia hiditra amin'ny taona vaovao isika marina zany alady farany aloany a raha pitsy miditra amin'ny taona vaovao raha marina zany manao fa amen raha manao jery totoky ny lasanao ianao ahoana ny fahitanao azy mananoana ny fahitanao ny fiainanao tamin'ny lasa hoana manokana nisy nampanahelo nisy nampifaly fa zay azo lazaina raha tsy fiandohanao any taona 17 fa tsara ny fiafararo anahy raha misaina no avonao ianao inona ny hitanao ahoana ny tonga ny fiainanao anana fiarovana mahagaga ahoana ny tonga ny fiainanao ho voatany ahoana ny tonga ny taona 2024 mba anananao firovana mahagaga ma sécurité tsara ny fiainanao tsotra ny torohevitra ataovy azo antoka ny mazanak'Andriamanitra nao amen ataovy azo antoka ny mazanak'Andriamanitra izao no antoka azy toko antsika Andriamanitra miteny amiko sy miteny aminao hoe zanako ianao zana ianao raha rentsika izany feo zany dia ho torotoro ny fototra misaotra toro misaotra toro tsy kamoty hafa ianao ndraiky tsy irery hafa manana anao Andriamanitra izay miteny aminao hoe zanako ianao zanako ianao dia toy ny miteny hoe tiko ianao manano masina ianao mombanao aho anohananao aho amezenainao aho hiaronao amin'loza rehetra sy amin'ny ratsy rehetra aho aza manany moavinao feo ampelantanako ny vompony piso aza manany moavinao fa izany miantoka izany aza manany amin'ny atetrenao fa izany no alalanao zaho hiato anao ataoko mpandresy ianao amen ny fitanako meko anao ery manao ona ny mahatsapa hoe zanak'Andriamanitra tokoa eo anivo zao zitao zao bevonena mety misedra fakanahana sy fanelokilina to tsy misy mpiaino mihitsy sy mpijery indraindray mahatsiaro tena ho manirery ianao aza mandeha amin'ny fahitana mandehana amin'ny finoana enoy ny feo hoe zanako ianao zano miteraka anao androany mangata amiko domeko no fanao Jesu dia raha Andriamanitra indray manao hoana ny fitiavana sombay ho antsika nitsonitsika hoe zanak'Andriamanitra ary zany tokoa isika halleluia ina ny tena Andriamanitra amin'izany mankantady omeny ianareo mitadiava-dita ianareo tondono teo voany ianareo zay rehetra mangataka no mahazo rehetra mantondona no voany mitadiava-dita ianareo halleluia izy aminareo zanaka no angatany zanany mofoka ny miazo vato no angatany azany ranoka ny miazo mena rano somarina no angatany etotona ny miazo maimbo enareo na dia ratsy manana ny meza no tsoazanaka tsy mainka fa raha inareo zay ry
angatana sanano izy dia mena rana be omeny ny zanany sanatria zany angatana toty izy dia mainko nomeny ny zanany tsika olombelona tsy manao zany maika ray izay an-danitra ray tena manome zavatro zavatra mahasoa zay eta mangatakany ary anome fanay masy ho azy zay mangatakany zany no tombotsoa ary zanak'Andriamanitra. Mety misy ny alahelo, mety misy miteboteby mety maro ny zavatra tsy takatra ny sabisy mety lodomano na mitebitsika malahelo tsy fantatra ny antony hoe ahoana iny no mahatonga ty izany tokona nefa izy nay izy no lasa tsy afaka miandevitra ny amin'izany ianao fa izao ny izy aza manana enana oka ny fifonana sy ny fisaorana no entino mampafantatra ny fangatanao an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra mahatoky an'Andriamanitra raiky hoa fantany izay mahasoa manome izy ilaiko izy raha misy zavatra nangatanao mbola tsy azonao eo ao aza kivy ianao misy pilanin'Andriamanitra ao omitsotoko fa dia miny folo adimy fena miny folo. Halleluja, halleluja, halleluja. Andimy fena miny folo zao no toko fa dia miny folo zao no soratra tsy ianareo no mifidy ahy fa izao no mifidy anareo ka nanendry anareo mba handesy aho ary marety ny vokatra koa na ino na ino angatanareo amin'ny ray amin'ny anarako dia omeny anareo zany. Raha zanaka maditra ianao dia matahotra ianao na dia mianatrika ny rainao azy ianao ne manana olana amin'ny rainao fa raha zanaka manohy kosa ianao zanaka malala ianao dia ho hitanao fa ho say ianao teny amin'ny rainao iray mba omeo ahy ity na ity na ity fa ilaiko ary ho mivavaka nampianarin'ny tompo dia hitanao rainay izay any an-danitra napetrany tsara fa zanak'Andriamanitra ilay mivavaka rainay izay any an-danitra ho amasinina ny anaranao ho tonga any amin'ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra ary aveo izy namposily eo anay ny amina saza ho anay naposiliko tsika manao hoe aza mitondra anay amin'ny fakapanana manafanay miratsy mamela meloka efa izay manomela izay meloka taminay anao ny fanjakana sy ny hery. Amen. Rainay izany an-danitra ngamba tsisy dia voly mihitsy zanako ianao zanako ianao izay sitrapona ataoko hoe be fohetsy tametsy fa ianao zanak'Andriamanitra tsy misy fitaka dia mangina ny tevoly ary minjana Andriamanitra mitombo manodidina azy zanak'Andriamanitra tokoa io ary hitanao fa lay rainay izay ny danitra ho masina ny anaranao tonga nefa ho atao sitraponao dia tombotsoa an'Andriamanitra fa manaraka ty kosa meo anay ny anasaza ho anay asa mitondra anay amin'ny fakapanahy manafanay amin'ny ratsy mamelany anay tombotsoa antsika tombotsoa antsika manafanay amin'ny fakapanahy arovy amin'ny asa ratsy rehetra meo any sakafo anty meo any vola ilaika meo any tany mpiatrano. Halleluja. Satria zanak'Andriamanitra ianao mpandova mpiray lova amin'ny Kristy ary ny ray izay an-danitra manome zavatsoa ho an'ny zanany mangataka
dia niantsontsika hoe zanak'Andriamanitra. Ianao zay fa mahatsara hoe zanak'Andriamanitra toena tsara, norena tsara. Alleloia. Nahafa Jesosy fanantenana ho anao zany. Voarainareo hoe toriteny. Enina roanjato ianao ndray ataontsika maretinentina tokony faly zanak'Andriamanitra rehetra nentanentana tsara fanantenany ianao iray. Tena isika zay letsika omeny aza manano fitsapana. Averitsika ny hira.
atao ny fananganananaka esakely anatinao apetrao rainao Andriamanitra eteza ho isaky ny zanany sy angatanao ny solava menynao amin'ny anaran'i Jesosy izany. Samia manakirana isika na dia tonga fotoana izay azaontsika manolotra ny fanatitra